Ry malagasy ty tandrazana namako mpisehatra eo amin'ny raharaham-pirenena anio 3 Jolay 2024 eto Antanimena. Ry ray aman-dreny loloavina tapony loha, ry mitovy saranga amin'ny tena harona ny ara-drindary, ry zandry maleo mahalasana saotry mihoatrak'ondro ary sakely miojoro, ry zanaka tompony raha-pitso ary indrindrindrindra ianareo Andriambavilanitra tatamo endriky ny fary, loha rano ny poirana ary loha rano ny firenena. Tompoko lahy sy tompoko vavy, tsy zaran'ny angady hono ny trandraka tany mafy fa sesiky ny zara arahara. Izao kosa raha tonga eto handray anjara am'izao fiaonana mikarakarain'ny antoko madio izao, de tsy ditrako na hitraitrako fa nasesiky ny fitiavan-tany razana. Ary tsy solatsolana toy ny vinato tsy mare fosa aho, fa noho ny fanasana manokana izay nalefan'ny filohan'ny CRAM Andriamatoa Joël Arson, dia namaly aho ka nandray anjara ho fandavorariana ny lalam-panorenana sy ny lalàny ny fifidianana ary ny fanorenana ifotony noho ny fitiavan-tany razana. Ny hiantrano no manao haody, ny anembana manao ny omba ilalana, fa iza kosa rahay teny de manao ny azafady amintsika rehetra satria hisongo teny eo anatrehanareo ray aman-dreny. Tovano mpialatsiny ihany koa satria raha faniriko dia tiako mba hiaraka eto isika hifanatitava sy hifanakalo hevitra ho fanasoavana ny tany razantsika. Noho ny mahadilam-bato ahy anefa dia mialatsiny aho raha izao horona tsara izao no etiko hanambarany hevitro sy handraisako anjara am'izao fiaonana masina ho an'ny tany razana ataotsika androany izao. Rehefa afaka tsy ny fanalany vava sy ny fondro fanala molotra de mitodika amin'Andriamanitra aho misaotra azy, satria raha tsy izy de tsy misy izao fotoana hiaonatsika izao. Ny hasina sy ny voninahitra neo de ho azy mandrakariva, ary enga izao andro izao ho feno ny tso-dranony. Ny arahaba ihany koa dia tsy ho ampiniko eo tena anaty-akanjo na fenoko ary anjorom-bala, fa ataoko toy ny safavavlany isika rehetra, tsy ho sarahako sala volo na ho solosolitako taka miketsy, fa dia ataoko ny arahaba tompoko lahy, arahaba tompoko vavy. Engane ianareo ka handidy ahitany vaniny ary hikapa ahitany tonony, ary ho feno ny fahendrena ka hikatsaka ny izay aso ny tany razantsika kehitriny sy ny taranaka faramandimby. Izao kosa de hisotrotro anareo ambavaka amandritra ty andro ity mba ho feno ny fanahy masina isika rehetra ka hikatsaka mandrakariva ny soimbonana sy ny soa avy indrindra ny firenena. Ny lalana misy sisiny, ny loka misy sosy, ny lamba misy sosiny ary ny teny misy sasiny, ko izay no sasiny tsy azoko ny lalova-potsiny fa sara ny lalana ary voavavahady fa idiratsika amin'ny tena vetin-dresaka. Araka ny lazaiko teo dia hanambara ny hevitro momba ny lalam-panorenana aho, ny sy ny fifidianana ary ny fanorenana ifotony. Momba ny lalam-panorenana de misy tepoka telo tiako isitomana ny hevitritsika. Dia ny tepoka voalohany momba ny fahefana eo amin'ireo mpanatanteraka. Voasoratra imbedabe ao anatin'ny lalam-panorenantsika, manomboka hatrany amin'ny 15, ny 15/10, ny 15/7/50, fa ny vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana no mpanapa-kevitra sy mitondra ny raharaha rehetra ary manana ny fahefana nomeny vahoaka azy tamin'ny alalan'ny latsabato. Ankehitriny anefa de misy ireo olom-botendry izay mifangaro ny fahefana anany amin'ireo olom-bofidy ireo. Koa ny angatahako dia ny hijerevana manokana ireo andininy ireo momba ny fahefana de ireo olom-botendry sy ny olom-bofidy. Tsy piako manokana fa ny sefim-pokotany sy ny gouvernoura de tsy voalaza mihitsy ao anatin'ny lalam-panorenantsika ao am'ireo andininy zay voalazako ireo, kanefa misy izy am'izao fotoana izao. Koa ny zavatra jerevana de izao,
raha misy mifanitsakitsahana ny lalam-panorenana izay nanomena toky fa ho ajaina toy ny anak'Andriamaso, de inona fepetra tokony ho raisina. Zay ny fantaniana apetrako ka hodiniatsika mandritra ny androany. Misy anankiray ihany koa de ny 10 ao amin'ny fahafahan'ny tsiraray maneho hevitra sy ny fahafahana akapobeny fahafahan'ny mpanao gazety. Tsy voela de nisy naneho hevitra mba hitaky ny zony, hitaky ny borsa ny mpianatra tany Atsimo, hitaky ny borsa ny mpianatra tany Tamatave, dia nisy mpianatra maty namony ainy noho ny fanehoana heviny. Nisy ny mpanao gazety tsy voela koa nanambara koa ny tsy fanjaritsaka afany Atsimo dia anaovana teritery isan-karazany ary efa voalaza ty ivelany aty malaza hatrany Canada, Amerika, Frantsa fa efa tandondomondoza ny ainy mpanao gazety io. Koa ankehitriny de ahoana ny atao mba hanajana marina anio adiny 10 io hoe ahoana ny fahafahany tsiraray. Tokony isy fepetra aveo raha tsy manaraka ny fanjakana dia fanalantena ve zany sa isy sazy hiatraiky aminy mba haneretsika ireo mpitondra no metsika ny fahefana hanaraka toy ny ahitandrina toy ny anak'Andriamaso ny lalam-panorenana. Ao amin'ny 970 momba ny filoham-pirenena izay latsaka ho filoham-pirenena. Tsara apina, araky ny torevitra dia tsara apina io lalàna io mba ho ny olona manana zom-pirenena malagasy ary tsy manana zom-pirenena hafa no afaka mitazona ny fitondrana farany ambony indrindra ao Madagasikara. Raha tsy izany mantsy de isy le antsoin'ny vazaha hoe conflit d'intérêt. Koa ny angatahako teny hoe aleo soratana ao anatin'ny lalam-panorenantsika fa izay filoham-pirenena de tsy mizaka afa-tsy ny zom-pirenena malagasy ireriany ary tsy misy ny ankoatran'izay. Ny 570 ihany koa de io dia manokana ny ilazako azy satria ny zava-misy aty ivelany aty de efa mahafantatra fa manan-karena isika malagasy. Misy document anankiray nalefako any amintsika any milaza ny harena antsika malagasy. Raha fitiniko fotsiny de ireo minere rehetrarehetra herina ny Madagasikara ka raha tambatra ny vidin'ireo amin'ny vola vahiny, amin'ny vidiny tena izy, zaraina mitovy amintsika rehetrarehetra, zaraina akasa mitovy, tsy misy hoe lehibe na kely fa hatramin'ny zaza minono, de manamboly isika eo amin'ny 1,300,000 dollars isam-batan'olona. Izay arena izay de tedaviny vahiny ho alaina ary misy ary efa eny am-pialatanany vahiny. Raha ny vidiny azo de ny sasany ara midy 4 € nefa ny valeurany 1,300,000. Ka noho izany dia irariko ny anitsinany ao amin'ny lalàna 570 mba ho soratana mihitsy ny hoe raha misy ny afaka mitrandraka ny arenantsika ary manodina anazy eo atoerana de malagasy aloha no mitrandraka ary izy nomena ny fahefana hanao zay fahaizany mba hanodina ny arenantsika ho lasa fampandrosoana firenena. Misy projet anankiray moa nisoratako moa hoe aitsika ny manodina ireo vy sy ny aluminium atsika bauxite reo mba ho lasa motoculture. Fa motoculture nefa manampy ny mpamboly rehetra ary izay zavatra tsy ho vita raha tsy voaro ny arenantsika. Ka izay no anindriko hoe aleo amboarina io lalàna 570 io izay miaro ny arem-pirenena mba ho soratana mihitsy hoe ny malagasy aloha no mitrandraka ny arem-pirenena raha vitany, zay vao ny vahiny. Izay zavatra zay de naveritsy tsy piako tsara fa tena iankina ny harenantsika fa efa malaza ty vela fa manan-karena tsika. Ny tsy ao anatiny ao de ny volamena izay mahatratratra any amin'ny 7000 tonnes. Misy ny mivoaka amin'ny tsy marina fa ao amin'ny lalam-panorenana no ahafahantsika miaro izany rehetrarehetra izany. Eo amin'ny 920 eo amin'ny lalam-panorenana antsika zao dia niasa ny fitsarana manao compte.
ny angatahako de ny hoe tsara ampina teboka anankiray izy io de ny teboka faheniny izay mametra ny vola azony kandida lanina mandritra ny fifidianana. Ny fitsarana momba ny konty no miandraikitra an'io. Zay no angatahako sy volavolaitsika raha ohatra mety. Hodiniany ihany koa ny loharanom-bola. Raha misy loharanom-bola avy any ivelany tena be da be. Inona ny takalony? Takalony volamena atsika ve? Satria zay no mety mampivoaka ny volamena amin'ny tsy marina. Takalony tantsika ve? Zay no mety mampisy ny tany lasa vahiny. Inona ny antony? Fa zay antony zay raha tena mahakasika ny aim-pirenena dia anjaran'ny fitsaran'ny konty no milaza hoe misy tsy mety ato ary dia mitarika ny tsy fandraisana ilay kandida na de lany azy izy satria mitarika lalina loatra any amin'ny fahasimbany ny firenetsika. Eo ihany koa ny ataontsika hoe ny vola azo dia ferana ho iaho ny abetsany azo ampiasaina mba hahatonga ny kandida rehetra mitovy lenta mitovy zo eo andratria ampifidy azy. De izay no apetrakitsika zany teboka 5 zay nilazaiko zay eo amin'ny fanamboarana ny lalam-panorenana. Zay ny ama efa misy fandraisany ihany amin'ny fifidianana dinina ny tokony ho atao. Ny angatahana de ny hoe miariary toy ny vaiakandrina angamba fa nisy ny doublon sy ny osoka tamin'ny fifidianana niantra tao Madagasikara. Tokony isy ny fanadiadiny ataon'ny polisy sy ataon'ny gendarme izy ny tompona andraikitra de zay tompona andraikitra aseho amin'ny fitsarana. Ary zay olona ka nilatsaka izy tao amin'ny fifidianana nefa niaraka nanao tsikombakomba tamin'ny kolikoly dia tokony isy didy ihany koa avoaka aminy dia tsy mifahafahana milatsaka mandritra ny 20 taona. Zay ngamba ny amin'ny fifidianana fa amin'ny farany de tongotsika amin'ny fanorenana ifotony. Efa voalaza amin'ny lalam-panorenana daholo fa ny fokon'olona no fototra voalohany fiarahamonina malagasy. Fa ny zava-misy dia tsy voaraka sy tsy voahaja ny fepetra ny lalam-panorenana. Koa raha misy ny tsy fanarahana ny lalam-panorenana de tokony isy koa lalàna miteny hoe ahoana ny atao fanalantena ho an'le olona ve zany sa misy fitsarana atao azy satria tsy navita ny adidiny izy. Ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana izay lany tamin'ny alalan'ny latsabato no tena mpitondra ny fahefana ao Madagasikara. Ankehitriny anefa de misy ny sefim-pokotany izay notendrena, misy ny gouvernoura izay notendrena ahoana ny anaovana ireny. Ireny ny fanorenana ifotony tokony ny lany ara-voafidy no manapa-kevitra fa ireo voatendry kosa indray de toy ny teknisianina mpanatanteraka zay tapaka teo anivony vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana. Ilay vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana de tsara tsy pihana mihitsy ao anatin'io fa tena izy fa tsy saritsariny satria izay no resaka nataontsika tamin'ny fiaonam-be-pirenena talohan'ny taorian'ny hetsika 91 ny resaka niaraka tamin'ny federalista de ninony ekena tamin'izay de ny fitsinjaram-pahefana tena izy ka tsara ho tsy pihatsika tsara izay. Ny eo amin'ny fanongenana ifotony ny fananganana ifotony ihany koa dia manoro-hevitra hoe tsara ho averina miary sy ny ireo fitondrana nentim-paharazana toy ny ampanjaka ny sojabe sy ny ray aman-dren'ny tanàna izany fa ireny dia malala ny fahendren'ny razana sy ny zava-misy marina eo amin'ny toerana misy azy. Irariko ihany koa satria ny tena vomafy any amin'ny firenetsika de ny sosialy sy ny ekonomia. Mba hisy mpiadidy ara-tsosialy sy ekonomia isaky ny fokotany izay mpanatanteraka ny drafitra hialantsika amin'ny fahatrany mpanoro-hevitra ny olona ary mpitantsoka ao anatin'ny fahasairana. Ka izay no isoso-kevitra hoentiko amin'izao fivoriana hoentitsika izao. Trafokena ome mahery ireny ka ambava homana ampo-mieritreritra. Raha misy ny tsy mety de aizany tenako no arina fa ny teniko. Mampahery atsika ao ry malagasy ty tanindrazana. Fa ny tanindrazantsika de mila rovana hatramin'ny aina farany. Ary ny lalam-panorenana sy ny lalam-pifidianana de fiarovana tanteraka ny fiandriana-pirenena, ny are-pirenena, ny sotoavina rehetra maha-malagasy
koa mampahery aho satria mila rovana hatramin'ny aina farany ny firenena sy ny tanindrazantsika. Masina ny tanindrazana.